Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 28 martsa 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny asabotsy 29 martsa 2025 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Amorontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Ankotsy. Hanorina tandrifin-drahona mety harakotrika indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankotsy hatramin'ny Manoro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray metatra. Manoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mahalana na hibaliaka ny masoandro. Avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Androana mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pomba omby. Hanorina tandrifin-drahona. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.